Ahoana marina ny fomba hahazoana ny famonjena? Satria samy manana ny heviny ny tsirairay. Na dia eto Kanada aza dia misy hevitra maro samihafa. Ny toetsaina hitako matetika da izao a, heverin'olona fa ny fandehanana mivavaka isaky ny Alahady no mahavoavonjy. Izany hoe ny fankanesanao mankany am-piangonana no mahavoavonjy anao. Fa marina tokoa ve zany? Tsy miteny an'izay mihitsy ny Baiboly. Fa noho izany hevi-diso zany a, dia mbola maro ireo mpivavaka miaina ao anatin'ny fahotana ihany. Mety mivavaka izy ireo amin'ny Alahady fa andavanandro kosa dia tsy dia misy mampiavaka ny fiainany amin'ny fiainan'ireo olona tsy manana an'i Jesosy. Izany ve no tadiavin'Andriamanitra? Olona mivavaka amin'ny andro Alahady ihany? Tsy izany velively. Nefa maro no mino an'izany ka mankany am-piangonana satria mino izy fa izany no ahazoan'ny famonjena. Mahay mameno fiangonana isika nefa tsy mahay manolotra ny fiainantsika manontolo ho an'i Jesosy. Mahay midera azy isika nefa manahirana antsika ny mankatòa ny teniny. Mahay fombafomba mpivavahana isika fa ahoana kosa ny fibebahana marina? Hoy Jesosy hoe, tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao ny sitrapony raiko izay any an-danitra. Dia niteny izy fa maro tsy vitsy fa maro no hanao aminy hoe tompoko tompoko. Tsy efa naminany tamin'ny anaranao va zahay? Ary tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va zahay? Ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va zahay? Moa ve olona tsy nivavaka tetỳ an-tany no hamoaka resaka toy izay? Tsia, fa olona nivavaka mihitsy. Tsy lazain'ny Baiboly ity fa mety hisa angamba hiteny aminy koa hoe tompoko tompoko. Tsy efa nandray ny fanasany tompo tamin'ny anaranao ve zahay? Tsy efa nanao hira maromaro tamin'ny anaranao ve zahay? Tsy efa nihay notory teny lava be tamin'ny anaranao isaky ny Alahady ve zahay? Ary raha tsy kristianina marina reo olonareo, dia hamaly azy ihany koa Jesosy ka hanao hoe, tsy mba fantatro akory ianareo hatr'izay hatr'izay miala amiko ianareo mpanao meloka? Raha mandeha any am-piangonana ianao dia tsara izany, aza mitsahatra. Fa fantatra tokoa ve Jesosy? Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, izao no ahafantarantsika fa mahalala azy isika dia ny fitandremana ny didiny. Izay manao hoe fantatro izy nefa tsy mitandrina ny didiny dia mpandainga ary ny marina tsy ao anatiny. Ka raha miteny isika fa efa mahalala an'i Jesosy nefa tsy mankatòa ny teniny dia mamita tena isika. Fa rehefa hitantsika ny fahalehibiazan'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ary azontsika tsara fa Jesosy Kristy dia efa nahafohy ny ainy ho antsika noho ny fahotansika dia mora amintsika ny manolotra ny fiainantsika ho azy. Atolory azy ny fonao, omeo azy ny fiainanao. Raha mbola miaina ao anatin'ny fahotana ianao dia mibebaha, aoka asika mba ho taranaka izay tsy mpankany am-piangonana fotsiny ihany fa mba hanara-dian'i Jesosy amin'ny fonontsika manontolo. Salama daholo, izahay dia fikambanana vaovao avy any Kanada atao hoe New Life Madagascar. Izaho koa dia avy any Kanada ary ny tanjonay moa dia ny hahatonga ny olona ho tena raiky mpitỳ amin'i Jesosy. Tsy mitondra anaram-piangonana zahay fa tianay ny manompo ny olona rehetra. Ka raha te hahazo video tahaka izao ianao a, dia asio j'aime ny pejinay Facebook ary arahao ny chaîne YouTube anay. Ary manasa anao hizara amin'ireo namanao ihany koa mba ho hita ny be sy ny maro ny vaovao mahafany ny Jesosy Kristy. Raha manana fanontaniana ianao a, dia mandefa SMP. Amin'ny manaraka toy izao indray, samy tahian'Andriamanitra daholo isika rehetra.